Amaranantsika ny maresaka avy eto an-toerana dia mbola baolina kitra no resahantsika, hiresaka ilay mpilalao baolina kitra malaza fahiny izay mandalo eto Madagasikara amin'izao fotoana izao dia tsy iza izany fa i Setra Rafantiana izay avy any amin'iny faritra Sabotsy Namehana iny moa no fiavian'ity mpilalao malagasy ity. Araka izany dia nomena ny anaran'i Setra ny kianja filalaovam-baolina ao Sabotsy Namehana. Androany ary no notanterahana ny lanonana nentina nanamarika izay nisy ihany koa ny lalao ara-pirahalahiana izay nandraisan'ity farany anjara. Tontosa tamin'ity alahady ity ny lanonana ara-panatanjahantena lehibe teny amin'ny kaominina Sabotsy Namehana izay nametrahana ny anarana hoe Setra ho an'ny kianja eny an-toerana. Setra, ilay mpilalao kitra malaza tao amin'ny ekipam-pirenena malagasy fahiny izay zanak'i Sabotsy Namehana rahateo. Androany faha-11 volana novambra taona 2012, hanaovany ny lalao ara-pirahalahiana hihaonan'ny firaisana Sabotsy Namehana sy ny zanaky ny kaominin'i Sabotsy Namehana. Natao izao lalao izao mba hanomezana lanja manokana an'Andriamatoa Herisetra Rafamidina. Izany natao dia ahafahana fa isika zanaky ny tanàna, ny kaominin'i Sabotsy Namehana ary teto amin'ny distrikan'Avaradrano dia namoaka olomanga ary olo-malaza. Raha toa ka lalao baolina kitra no resahana dia ao an-tsaina ny anaran'ireny le olona malaza ireny toy an'i Alba, ry Kiki ary tsy mena-mitaha amin'izany Setra. Ka ny sanatrian'ny vava isika ato anivon'ny kaominina indray ny tsy hanome lanja sy voninahitra ny zanaky ny kaominina misy antsika satria ny hazo ambanin'ny lakana hono tompoko ny tanin'andriny no tsara. Nanamarika ity lanonana androany ity, ankoatra ny kabarin'ny fandimbiasana, ny filaharana, dia ny lalao ara-pirahalahiana teo amin'ireo mpiasa eo anivon'ny firaisana Sabotsy Namehana sy ny zanaky Sabotsy Namehana. Hamarana ny fotoantsika amin'ity hariva ity dia no omena anao sy hametrahana ny veloma ho mandra-pihaona amin'ny herin'ny anio toy izao indray. Veloma tompoko.